Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo aho an, amini anaran' i Jesosy Tompo anio zoma faha fito ny volana jona 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, manasa anao aho an hiara-hivavaka amiko alohany hanambarako ny zavatra izay nasehon'ny Tompo tamiko ary koa ny antony izany. Ka hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao, midera Anao Jesosy a, satria Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra, Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Ity aho Tompo ô, vonona hanao ny asanao, hanambara ny zava-miafina izay nasehonao tamiko Jesosy a, mba hifohaza ny olonao tsirairay avy, izay mbola matory ara-panahy Jesosy, satria Tompo ô, ilay fahavalo dia tezitra aminay, romotra aminay izy Jesosy a, ary avy izy handravarava, ary efa mandravarava izy amin'izao Jesosy. Izay tsy miambina Jesosy ô dia voany avokoa. Jesosy malala ô, ka ity aho Tompo ô, raiso ny contrôle ny tenako manontolo Fanahy Masina ô, ok Ianao no hiteny amin'ny alalako ka ny nofoko dia hangina hietry ambany dia ambany. Aoka koa Ianao Fanahy Masina ô, hiteny, hikasika ireo zanakao tsirairay avy. Tompo malala ô, aoka Ianao no hiaro anay tsirairay avy. Aoka ny Rànao no handrakotra anay tsirairay avy zanakao eran-tany Jesosy ô. Tompo malala ô, Ianao no efa nandidy hoe roahy ny devoly dia handositra anareo izy. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra Zana-tsipìka izay mitady alefa ny hanafoka anay dia dorana amin'ny rànao izany Jesosy, satria ny rànao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra ka tsy ambinina izany fa entin'ny rivotra toy ny lavenona any an-tany foana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Misaotra anao Jesosy, aoka ianao no manda afo manodidina anay, aoka ianao no manda afo manodidina anay Jesosy a! Tompo malala ô, arovy izahay, Arovy izay satria ianao no vatolampy fiarovanay. Misaotra Tompo midera mankalaza anao, manaja anao, manome voninahitra anao. Misaotra Jesosy a, misandrata eran'izao tontolo izao Jesosy a, satria ho avy ianao, ho avy ianao haka anay zanakao, Ho avy Ianao any amin'ny rahona lanitra, Tompo, ary tsy misy hafa, tsy misy Andriamanitra hafa, fa Ianao irery ihany no asandratra, Ianao irery ihany no deraina, Ianao irery ihany no ankalazaina. Ka misaotra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho dia hanambara ny zavatra anankiray izay nasehon'ny Tompo tamiko tamin'ny Izahay izany nandroaka devoly. Ny antony izany nampisehoan'ny Tompo ahy izany dia ambarako aminareo ny zavatra nisy. Taty Belzika dia nisy izany tamin'ny volana marsa teo ka hatramin'ny volana avril ho an'izay mipetraka aty Eropa izany, toa hita tany France koa izany izy io. Misy izany ireny ilay atao hoe comète ireny izany dia ny anaran'izy io izany dia tena zava-doza mihitsy satria ny anarany dia hoe comète du diable, izay izany no anaran'izy io. Dia hita izany izy io eny amin'ny lanitra ambony eny nanomboka teo ho eo amin'ny faha 22 ny volana marsa izany ka hatramin'ny faha 24 ny volana avril. Ry havana, efa presque ho iray volana izany. Dia io zavatra io izany, io comète io izany dia mitondra ny anaran'ny devoly, mitondra ny anaran'i satana izany. Ry havana, Io zavatra io dia teny amin'ny lanitra ambony teny izy io. Ary ny zava-nisy dia azo nojeren'ny maso izy io izany andro vitsivitsy aloha. Dia avy eo afaka izany mampiasa fitaovana hijerevana an'azy izany. Ireny atao hoe télescope na koa izany hoe matériel hafa izany afaka hijerena an'azy. Ry havana, zava-doza satria anaran'i Satana mihitsy no nataon'izy ireo anarany. Ry havana, Alaivo sary an-tsaina ny zavatra teny ambony teny izany izay nitondra ny anaran'i Satana, hita ny maso raha ohatra ka mijery ianao. Ry havana zava-doza izany, zava-doza izany ary dia tena nalaza be izany izy io ary iaraha-mahalala fa ny zavatra toy izany dia misarika ny olona maro. Ry havana, ny Tompo dia mampitandrina antsika satria efa manjaka ny andrian'izao tontolo izao eto ambonin'ny tany, dia i Satana izany. Izy ilay voalaza ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy fa nahazera ety ambonin'ny tany, izany hoe ho azera izany izy ety ambonin'ny tany, ary loza ho antsika ry tany izany. Ry havana, amin'izao izy mbola eny amin'ny lanitra ambony eny izany ary koa efa any amin'ny afobe. Satria manambara ny ao amin'ny bokin'ny Efesiana, toko fahenina, fa izy izany no eny amin'ny rivotra ambony eny. Izy no manapaka eny amin'ny rivotra ambony eny. Ry havana, izy ilay fahamaizinana. Izy ilay asandratry ny olona maro amin'izao vaninandro farany izao. Ry havana, mila mitandrina isika. Raiso ny tenin'Andriamanitra dia vakio. Ny Tompo efa niteny tamintsika fa Izy dia tsy misy Azy mihitsy izany ny ao anatin'ilay andrian'izao tontolo izao. Any amin'ny bokin'i Jaona izy no manambara an'izany. Andao anie hovakiantsika dia rehefa avy eo aho hijoro vavolombelona ny amin'ilay zavatra nasehon'ny Tompo tamiko. Jaona toko faha 14 dia eo amin'ny andininy faha 30. Hoy ny tenin'ny Tompo aho hovakiko amin'ny anarany. Tsy hilaza zavatra maro aminareo intsony aho, fa avy ny andrianan'izao tontolo izao, nefa tsy manana na inona na inona ato amiko izy. Amen. Ry havana izay ilay izy. I Satana io. Izy io ho avy eto ambonin'ny tany io. Ry havana mila isika mitandrina mafy. Ny zavatra nasehon'ny Tompo tamiko an, tao anatin'ny fahitana izany an, raha nivavaka izay tanatin'io volana io izany, tsy tadidiko hoe fahafirin'ny volana izany fa niteny aho izany tao anatin'ny groupe an, indray andro aho tamin'izay nivavaka izany, dia hoe mila isika mandroaka devoly an, satria amin'izao fotoana izao izany an, tamin'izay izany an, dia teny ambony teny mihitsy izany an io comète du diable io. Ry havana, dia nandroaka devoly izany izahay. Dia teo am-pandroahana devoly dia nampahita ahy ny Tompo tao anatin'ny fahitana amin izako mikipy izany eo ampandroahana devoly, hitako izany rambona dragona lava be izany ny rambony, tena lava be ilay rambony, ry havana dia io rambony io izany nampahafantarin'ny Tompo ahy fa i satana io, io ilay comète izay namen'izareo anarana hoe du diable io izany. Ry havana, io izany izy. Nampahafantarin'ny Tompo ahy, ary ilay rambony izany, ilay rambony dia mikifaka izany, hitanareo ohatran'ireny hoe mikifaka havia sy havanana ireny izany no nasehon'ny Tompo ahy, lava be izany izy io. Lava be izany ilay rambony. Ry havana, izy ilay dragona. Dragona voalaza ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy, toko faha 12. Andao hovakiantsika ihany. Apokalypsy toko faha 12, andininy faha 7. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Ary nisy ady tany an-danitra. I Mikaela sy ny anjeliny dia niady tamin' ilay dragona. Ary niady ilay dragona mbamin' ny anjeliny. Hotohizako aho. Nefa tsy naharesy sady tsy nisy toerana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona lehibe, dia ilay menarana tranainy izay atao hoe devoly sy satana, izay mamitaka izao tontolo izao, Nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa dia niaraka nazera taminy. Amen. Ajanoko hatreo. Oka ianao no hamaky ny tohiny. Ry havana, tena i Losifera anie io. Izy mihitsy anie ilay dragona. Izy ilay mandravarava ny tany. Izy ilay Satana. Ry havana, mila mitandrina isika. Matoa nataon'izy ireo ilay anarana hoe comète du diable io dia nisoratra tao amin'ny journal izany dia nanambara hoe satria misy tandroka anankiroa ilay izy. Misy tandroka anankiroa ilay izy izany. Nefa ny Tompo nampiseho ahy fa tena ilay dragona ny rambony lava be no mikifaka havia sy havanana izany toy ireny mamafa ny tany ireny. Ry havana mila mitandrina isika, mila mitandrina isika. Mampiseho zava-miafina ny Tompo mba hitandremantsika. Maro be ny olona voasarika nijery ary tena hoe faly nahita izany zavatra izany. Za dia tsy nijery izany ry havana satria manjary manome toerana ho an'i satana, manome fifaliana ho azy. Izy no efa manjaka ety ambonin'ny tany. Hitantsika tsara ny fiainana izay miseho ety ambonin'ny tany amin'izao farany izao. Miambena tompoko, mifohaza fa tiantsika Jesosy. Ry havana izay ny anio, mijoroa tsara, mandroaha devoly foana ary miantsoa ny ràn'i Jesosy handrakotra ny ankohonanao sy ny tenanao fa hiaro anao Jesosy raha mandeha araka ny hitsiny ianao, raha mandeha araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana ianao dia hiaro anao Izy, hiaro anao Izy raha mankatoa Azy ianao. Ry havana izay ny anio fa mahereza tompoko a fa tiantsika Jesosy. Raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho a raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitro. Masina ny Tompo Andriamanitro. Masina, Haleloia, ny olon'efatra 24 mila hoe. Masina, Haleloia, ny anjeliko mihira hoe fa masina. Masina.